Ho renesinao eto amin'ny Radio L'Ambassadeur indray izao. Manakoako. Andrenesanao an'i Solofo, Hery, Simonety, Iaina, Ionja ary Sahondra. Androany ny fizarana faharoa. Soa ihany ianao René nanaiky ny lalao an'ireny fako ireny fa raha tsy izany an, tsy hita ny nalehan'iny vato kely iny. Nga hita intsony izany efa tena hoe may ny endim-boanjo e! Tsy maintsy manao an'ireny ny farany, raha tsy nanao an'iny koa nga moa hita ilay izy? Izay mihitsy, raha ohatran'ahy aloha tena kivy a! Tena kivy tanteraka mihitsy aho vao tsika sy ianao ilay mivezivezy be iny. Fa tena izany tokoa ny hoe fitahian'Andriamanitra. Marina mihitsy. Eny e, tsy afeniko anao aloha fa tena nieritreritra ihany hoe fako ve no ndeha ho lalaovina. Rehefa nieritreritra Za aloha tsy an'le. nanantena mihitsy tamin'iny e. Rehefa nieritreritra an'le valeur aho an, tena ohatran'ny re, ohatran'ny tapa-kevitra aho, resy lahatra hoe ho karohako ao izay satria hafa ihany ilay hoe miala nenina aloha e. Misaotra anao ihany aloha e. Raha tsisy anao dia very tany ny Fa ty fananana. ianao dia torana koa no nampime ahy. Ka taitra loatra tsy azonao mihitsy ny émotion nahazo anah tamin'iny fotoana iny. Tena taitra anie e! Eritrereto hoe olona efa tsy manantena izany intsony ve no hita tampoka ilay izy? Tena kosikosehana sy lemana rano ve ry se vao velona? Mba velona ary fa tsy maty nanaraka ny Zay akoho taniko. aloha e! Aa fa henjakenjana ihany. Isaorana an'Andriamanitra aloha fa hita ilay izy e! Izay no zava-dehibe. Fa ny saika anontaniako an'ise dia izao e, tena marina tokoa ve fa un milliard no tena vidin'iny vato kely iny e? Za nga mahalala moa fa nenitoa anie no efa pro amin'ireny e, dia izay no teneniny mety mahery eo amin'ny 200 millions eo ary izany ko. Safira moa izy iny sa diamondra e? Safira! Safira le top. Henjana koa ity tsy fahafantaran-javatra ity nefa dia zavatra kely ohatry ny loham-panondro ange ilay izy e! Za ary mba gaga, dia ohatrinona moa izany no omentsika an'i nenitoa amin'izay rehefa lasa ilay izy? Angaha mbola tsy niresaka prise e? Tsy niresaka izy fa zavatra efa iny sakoroka be iny dia efa natao fotsiny izay hitondrana azy any amin'ilay vazaha aloha no nahamaikako. Eny e, ko neny Tsy tokoa tsika ve sy ianao no. ihany ve manapaka an'izany e? Sûr fa izy koa tsy tsy dia vazizitra amin'iny e, zavatra fanampiana antsika ary ireny. Sa omentsika azy ny ambiny raha ohatra ka mihoatra ny un milliard dia ny ambiny no omentsika anazy? Ah tsy mety izany fa aleo aloha Tsy mety alaintsika ahoana? daholo dia mba ze ze azontsika amiana azy eo e! Zay indray ianao. Ka ianao ange no tena tompon'iny vato iny e! Sa ve anontaniana ary izy e? Ko raha izy ve no anontaniana tsy ozona e antsasany? Sh! Ko raha tsy izy koa ny velomina ko Ko aiza zay koa no no izy mahatonga miteny hoe an'izany? tsy mety izany fa rehefa azo le vola dia tsika sy ianao indray no mikaondoha hoe ohatrinona no tokony omena azy izany na izy omena valisoa fotsiny dia efa vita e! Ee, aleo dia hita eo ary izany ko. Ah, ingahy vétérinaire marina. Vina no ataonao aty? Ahoana René? Salama tsara ka. Ianao manao ahoana? Salama ka. K'nareo ary maketiko izay ve no tsy ho ety? Ah, ny anay ety efa fikaramana ko nga hita efa ety ny lasa e! Ka ny alehako eto sady mba mijerijery moa ry zalahy reto anie mila daholo ny ankabetsahany. Zany an! Dia hijery an'ny fiasan'le fanafody nomena an'le akoho manahoana le le izy mba matanjaka ihany ve le akoho omena an'le fanafody sady ohatran'ny hoe misy expérience vao natao ihany koa zany e! Sady manaraotra mivarotra koa ngamba nareo e! Zao daholo izany rehetra rehetra izany. Ka inona no vaovao? Aiza ny akoho? Tsy, ny akoho angaha mbola misy e! Ohatran'ireny maty ireny dia tsy nahazo intsony aloha fa. Dia inona fotsiny ny ataonao ity izao? Tsy mba mijerijery ny fiadin'ny akoho an-drahalahy koa e. Humm. Nga moa dia voatery hampiady ihany fa mba mijerijery ny an'olona koa indraindray mba hoentina hakana expérience e. Marina tokoa izany. Fa misy akoho tena henjana be amin'ireto a. Izany an. Hitanao ilay mena kely io ambony ringa io? Hein, io. Sady vaventy no avo be mihitsy. Ilay fotsy rano kely io? Humm. Efa indroa aho izay nahita ny fiadiny io fa mazana. Io ve dia atao hoe akoho tsara e. Fa zay. Raha mbola teo le volon-draozy kely a, indray mikatoka io dia vitany. Aiza koa Tena marina e. Jereo Efa anie, nanao tamin'ny jereo, indray mandeha io fa resy. jereo aloha, jereo. Zany ary ny anaovany azy. Ohatran'ny mba manao tokoa izy izany a. Tena manao be hoa. Manjaka tokana io e. Fa hono hoa raha toa koa. Ie hono Sao zay. dia mba mahita zanaka akoho tsaratsara aloha ianao e. Na efa somary lehibebe fa pur sang. Fa ahoana? Mila angaha? Mila mihitsy aho, za angaha zao misy ampiakarina mihitsy e. Raha itadiavako ianao mahita ka. Zany an? Le akoho tena faran'izay tsara fantatrao angamba zany akoho tsara volo zany fa sao de akoho tsisy dikany manjary milany vola fotsiny eo. Ahitsiko zany ka. Mahita mihitsy an? Tsy zany mantsy ingahy vétérinaire fa misy budget kely zay an, efa zany izy efa vonona zany fa miandry fotoana fotsiny e, de vao mipoaka zay an, de enao no tongo voalohany fa tena mila mihitsy ny tsy maninona zay vidiny. Azonao? Zany Tsy an! maninona izay vidiny fa rehefa hitanao tsara izy a! Ee ka ny tsara koa aloha tsy mora fa tonga dia miomàna ary rehefa izay e! Tsy maninona izany ho'a fa vitantsika izany e! Dia Dia hono hatramin'ny anefa. ohatrinona aloha ny sahanao ary? Eny e! Arakarak'izay mantsy ny anaovako ny commande. Ka arakaraky ny hangezany koa hoe firy volana ilay izy ko. Hay! Eny ary e, aleo fa rehefa tapa-kevitra ianao dia miaraka Ny makany eritrereto mantsy eo daholo isika e! amin'ny telo volana eo izany. Akoho telo volana? Telo volana ein, dia ny budget-ko izany eo amin'ny trois millions cinq eo. Kay, mahazo tsara tarehy be ianao raha izany ny volanao. Dikan'izay izany mila akoho tsara a! Dia firy? Sa ve omenao ahy le contact an'ilay olona dia izay no miresaka raha ohatra ka tsy any aminao ilay izy e? Ny contact an'ilay olona aloha tsy ananako fa miaraka makany fotsiny tsika e. Dia ahoana ny ifanarahana? Izy ka rehefa milamina ve ny varotra anareo tsy ho hitanao eo izay atao amiko e? Ok ary e! Ie. Allô, Nenitoa? Miantso anareo ary reto a! Ah! Fa 600 millions no miasa ilay olona azy. 600 millions? Ie, 600 millions dia ahoana? Tsy mety izany fa antsasa-bidiny fotsiny ve ry Nenitoa izany a! Maty antoka be amin'izany? Ka za tsy mahita afa-tsy izay, ka izay no tenenin'ilay vazaha dia ahoana, inona inona no atao izany fa hitady olon-kafa? Dia efa nijery olon-kafa ve ianao sa vao izay vazaha izay izany no niresahanao? Ka zay vazaha zay aloha ny sur a! Dia mbola mety mahita olona hafa ve ianao hividy an'ilay izy fa raha izany ohatran'ny tsy mety a, ambany loatra ilay prix-ny a. Dia asakasaka anareo ko! Ah, Fa nareo mahita olona e! Ka Nefa zay tonga dia tonga dia tehina eo anio ny vola. Tsy hainao ve mandray an'izay e? Aa tsy mety izany e, tsy izay no nifanarahantsika tamin'ny voalohany fa izao e, tadiava olona hafa ihany aloha a, Dia antsoy izahay rehefa ohatra ka hoe mba mahasahy le mahasahy mifanakaikaiky amin'izay le olona. Farafaharatsiny hoe mba un milliard. Farafaharatsiny mba hoe mba un milliard. Un milliard ô refa efa feno izany nareo koa zany. Toaka izay le notenenin'i Nenitoa tamin'iny e! Sa ahoana hozy ianao? Ka zay an tsary dia ahoana zany eritreritrareo? Aa ajanony aloha fa mitadiava olona hafa raha izany ka. Nareo koa zany tsy matotra mihitsy ka. Ka mora be loatra ko ianao ihany no niteny hoe un milliard mahery nefa zao lasa mivadika ny antsasabidin'ny raiko. Ka zay fa le olona no tsy mahita olona zany nareo fa maninona raha raiketina e. Aa alao hijanona nenitoa de hijerevo olona hafa aloha de antsoy fotsiny zay rehefa lafo a! Zay! Zay izany ko. Eny ary, miala tsiny a! Io. Ahoana tsara hoe? Zany ko, 600 millions hono ny sahan'le vazaha hitany. Le vazaha niresahany tamintsika ihany ve Tsy no haiko zany intsony e? izay vazaha any na inona fa tsy nanontany aho fa izay fotsiny no teneniny dia ohatran'ny tsy haiko hoe ahoana e. Shh! Fa ahoana koa ary izany fikan'i nenitoa izany? 600 Izy ihany millions. no niteny tamintsika hoe lafo un milliard mahery iny. Dia ahoana izy no mi-insiste hoe 600 millions indray? Za nieritreritra ny olona koa ve moa tsy hiady varotra e? Varotra io ko. Tokony tsy manaiky an'izany tsika ko raha tsinona ko. Nefa Dia anie. 600 millions dia hanomezana nenitoa dia ohatrinona sisa? Izy mety efa tsy mena tsony amin'izany ko. Raha Efa tsy tsy. adala izy ko hivarotra an'iny fotsiny eo. Io nge ny asany e! Ka aiza ny ahafantaranao? Pourcentage-n'ireny ny karama raisiny eo. Za aloha tsy mino an'izany hoe nenitoa tsy haka tombony e. Tena marina izany e. Za indray nefa manao hoe tsy maka tombony izany izy. Nenitoa anay anie iny. Ka manentoa anao azy izany dia izy ve dia hiady varotra be hoe izao no tokony omena azy e? Izy olona fianakaviana ihany izany ko. Dia inona no niafaran'ny resakareo teo? Ah ako hozy ianao hoe alao hijanona dia najanonako. Izay mihitsy no tokony ho izy. Nefa ange za ry Hanta mieritreritra e! Hoe? Hoe efa vola be ihany nge zany 600 millions zany e! Eny, iza moa tsy miteny hoe vola be izany dia maninona? Ko zavatra tsisy mason-karena iny ko inona no olana amin'izany fa alao rangaha reketina? Ianao ve adala e! Fa nahoana? Matoa nenitoa niteny hoe mila ramahery ny vidin'iny an, sahan'olona an'izany iny, efa io nge hoa ny asany e! Ka tombatombana tamin'ny voalohany izany e! Ka vao client indray mandeha koa ve hoa mamotsitra dia maninona izao raha vely hitady any izy? Ka mety efa manao izay azony atao izy matoa miteny an'izay ko! Aa tsy mino an'izany aho olona mananamana be da be izy ireny Sri Lankais ireny indray no tokony asaina antsony aloha ireny manko no tena client-ny eo. Asa zay indray no tsy haiko aloha fa raha ny hevitro no tadiavinao dia hoy Inona zay ary hoe ity aleo mivadibadika raketina ity any. fa maninona rehefa niady hatramin-boalohany dia edio hatramin'ny farany rangaha? Sady efa tokony efa handray vola zao fa efa herinandro zay any ihany le vato. Handray vola ihany fa inona ary ity? Projet-ko efa mipetrapetraka za Hoe aty efa tsy ahoana? miakatra mihitsy ny akoho tsy hita tokorana hoe ahoana. Akoho Tsy aminao mihitsy le toerana. Inona no idiran'ny akoho amin'ny vola be ao? Fa i rehefa azo le vola dia hipetraka fotsiny inona an'izay vola izay tsika fa tsy hikarama ampitomboina ny vola. Dia hoe hividianana akoho indray? Tena adala mihitsy. Zany ve dia Zara ary anontaniana. afaka tamin'iny. Fa ianao mieritreritra hoe tsy tsy hividy akoho tsy hampiakatra intsony rehefa mahazo an'izay vola izay fa hanao inona? Fa maninona moa raha trano no vidiana dia tôbila dia mikarama mitondra tôbila ianao e? Za indray efa miverina ary amin'ilay resaka tamin'ny voalohany indray fa hoe tsy mety amiko izany aho tsy mahay ninininona afa-tsy io akoho io aho, io mba nety netezan'ny njilako hatramin'izay. Ny ahy zao tsy afeniko anao ny projet-ako a, fa hividy akoho 50 aho hanao ferme akoho mihitsy aho ato. Ampanatodizana? Akoho lahy ve hanatody e? He ve mbola resaka akoho lahy ihany izy ity e? Ataonao inona akoho 50? Tena tsy mpiady marina nareo. Henoy tsara a! Akoho iray a, ny hofan'ny akoho anankiray 50. Ka raha akoho Akoho inona 50 io? zany dia ohatrinona ny hofan'izay isan-kerinandro? Akoho lako, akoho mpiady zany e! Fa ianao ve hoa dia mbola mpiady akoho foana? Tsy azoko mihitsy ange ilay tena toe-tsainao René e! Efa io ny saika nahaborona nahafaty antsika dia mbola ataonao ihany. Fa ny akoho ary no naninona anao? Ny aretina no efa ho avy fa tsisy hoe inona e! Mba nanao ny tsy mety kely tamin'iny ve dia midika izany hoe tsy hety intsony ny zavatra atao? Amin'izay a, tokony mba izay priorité aloha no resahana, mba hoe manao trano, manana tôbila, dia ny anah aloha izao izay no eritreretiko e, tokony Raha. izay aloha ny atao, dia raha misy ambiny ilay vola sy tsy maninona fa afaka manao ny akohonao ihany ianao. Raha ny laharam-pahamehana amiko aloha dia akoho. Nanahoana rankizy le vato a? Toa tsy nasianareo resaka mihitsy. Nga mbola tsy lafo? Mbola tsy lafo ry mama. Fa ahoana? Tahatara be koa ne le Fa tonga vato e. tamin'iny nentoanareo le tonga teto iny efa nilaza hoe efa ao le vazaha akazoko ahoana no tsy ho Ie, lasa ka indray? henoy tsara, tamin'iny aloha, tamin'iny voalohany iny, dia tsy nety indray hono le vazaha fa 600 millions no Nomen'ilay vazaha izany. Tsy nanaiky an'ilay un milliard indray izy. Rehefa tena hita amin'ny masony izany ilay vato dia nivadika izy. Dia hoe 600 millions hono ny sahany farany. Dia izay izany nanao hoe ah avelao aloha amin'izao fa aleo handeha fara faha fara faha mba farany ambany izany un milliard. Ilay niresahantsika iny ihany. Dia inona hozy ny mama. Lasa le vazaha saika hividy azy 600 millions a, dia niantso indray nenitoa tamin'ny maraina. Vao Vao tamin'ny tamin'ny maraina maraina teo ve mihitsy izany? soa aza ny mama fa nandalo. Hum. Vao tamin'ny maraina niantso izy hoe nisy Sri Lankais indray hono tonga tao aminy tao. Hum. Dia 400 millions indray hono nomen'le gena be. Dia Odia. asa hoe atao manakory nga izany. Dia izaho aloha tsy manaiky an'izany ary mamako raha tsy inona. Vatonay 1 milliard 200 millions ve dia ho amidy 400 millions ka raha tsy adala. Dia dia izaho mihitsy no nifampiresaka tamin'ny nenitoa hoe ajanony aloha fa rehefa tsy hanome 1 milliard izy Orianta. dia alao ho any. Ary mety efa nitadiavan'ny mpividy be dia be kosa ange ilay izy fa izay ary ny sahan'ny olako. Maninona raha alefa? Ka le vazaha mitady ho fetsy ry mama. Hanambaka gasy fotsiny eo mahita antsika hoe ohatr'izao izy manko no dia manana toe-tsaina hafahafa ohatr'ireny. Alefaso any moa loko zavatra tsy nelam-bola firy iny Izy koa mama ty e. koa ve adala e? Zao anie ry Anta e. Ie. Efa nesoriko any le tafo. Nesorina ahoana? Ka nareo nampanantena hoe hosoloina ny tafo. Nefa jereo nge ny orana ity efa ho avy. Oadray ry mama. Fa iza moa no miteny hoe esory avy hatrany le tafo nefa ny vola ary tsy an-tanana akoriny? Ka zao le mpiasa no malalaka ko. Raha vao tsy azo zao izy dia lasa amin'ny herintaona indray io vao soloina. Nefa dia efa miteniteny izy ao. Nareo koa zay moa elaela tsy nandalo tany tamin'iny fahavaratra lasa iny ko. Faux pas koa zany ry mama. Dia ahoana Zay zany e? anie tena marina hoe ho soloinay le tafonareo fa rehefa mba Ie. tonga kosa le vola fa tsy tonga dia avy hatrany dia manaonao foana ohatr'izany nareo. Asevo averin'le mpiasa aloha zany k'inona. Ka tsy mety zany e! Alefaso amin'izay hoa aloha. Ssy, manahirana koa rangahy izy izany e. Lasa pressé-nareo be loatra koa anie aho dia farany tsy hitako intsony izay atao e. Ka torohevitra aloha ny anaiko. Ka ianao maika amin'izay mamay anao ko, ny olona no tadiavinao hivarom-pananana mora eo. Dia inona ary izany no atao? Ka avereno aloha ilay tafon-tranoko. Mahamenatr'olona izany ry Anta. Hay koa tafontrano efa miala eo, hitan'ny olona rehetra manodidina eo dia ho apetaka indray amin'iny paoziny iny ihany. Ko maninona raha mividy amin'ny volanareo ary aloha dia avy eo rembourser-nay? Ka le vola tao koa nefa nisy programme e, efa nisy Ee. zavatra nanaovana azy. Nareo koa zany tsy mahay mandamina fiainana fa ny olona ihany no amerdenareo hikaroka an'ity rehetra rehetra ity nefa ny mahazo anay koa anie mba mafy e. Ka nareo no te hampanantena eo ko. Andraso zany ho avy ny volako. Tonga aty aminao ary nefa ianao ohatrany tsy mandray téléphone mihitsy e. Fa maninona? Ny téléphone ohatrany misy fahavoazana izay dia mbola tsy misy Ie, fotoana hanamboarana azy. dia nahita an'ilay akoho nasianao tadiaviko aho. Misy moyenne ny 200 mille ny iray, vatombatony izany fa mbola tsy lehibe. Dia ahoana? Akoho pur sang? Pur ko. Maika vola ilay olona. Vao kely? Izy aloha mbola kely e. Hitako mihitsy ny nasehony ahy ilay izy fa akoho kely. Dia ohatrinona ny anankiray? 200 mille hoa. Mora kosa izany an. Hum. Ka araraotina izany fa izay no teneniny hoe ireo raha vao tsy alain'izay olona izay ozy dia efa ho alefako. Dia ahoana re izany e? Misy 50 ve nefa ao aminy? 50 isa? Ah, izy aloha tsy nanome isa fa hoe maromaro ihany ny ao aminy ao an. Izy izany tena mpamokatra an'io akoho mpiady io mihitsy e. Eny e, raha azon'i Radoko hoe tsara, raha azo, raha azonao antoka izany e, fa tsara ilay izy dia teneno ilay olona fa vidiako daholo izay ao aminy ao na firy na firy. Hay, dia vina ianao ny handalo any? Ah, izany hoe mety tsy amin'ity herinandro ity aloha satria misy zavatra kasainay ho amidy izany e. Hay. Dia rehefa lafo izay ah, dia alaiko daholo izay any aminy. Hum. Dia hono an, eto nefa mijery an'ny tokotaninao, aiza daholo ny asianao an'izany akoho izany, toa tsy vonona akory na ny tranony aza. Aa, izy ange rehefa mbola kelikely ange tsy mila Tao place anaty ngeza sobika be. e? Ah, tsy aiza koa moa anaty sobika e. Fa hitako foana izay asiana azy e. Fa efa noeritreritro ihany izany fa rehefa tena ho avy ilay akoho dia hitako foana hoe eto no tokony hanamboarana place asiana an-dry zalahy. Hay. Ie. Dia ataovy matotra tsara ary fa le olona maika vola a! Alefany eo mantsy ny raha Za vao ve elaela zazakely ianao. aminao e? Ka asako, tsy fantatro izay fiovan-kevitry zareo tampoka eo ko. Humm rehefa tonga fotsiny le akoho dia antsoy aho fa tonga dia prêt ny volana amin'ny herinandro. Tonga le akoho ahoana e? Hay rehefa hitanao moa zany le olona e, efa tena za moa zany no miteny Ianao aminao zany koa hoe ohatran'ny maniditsidina mihitsy fa tsy ao rehefa mihitsy ny vonona sainao. dia miteny aminao e, zay no tena tokony ho izy. Zay zany. Mandroso madama. Hum. Petrapetraha. Ie, misaotra indrindra. Dia inona daholo hono izany ny entana ho alefan-dramose ato? Ireo hita amin'ny masonao rehetra ireo izany izay mety aminao dia alefako daholo e! Ankoatra ny vilia sy ny vilany. Humm, ka andraso ary aloha jereko tsara izy ireny. Misy efa tsy ao kosa a! Tsy mba raidraiso any fa ianao ve tsy hita izay antsipazana an'ireo any e? Ka tsy afaka mihodina le entana raha vao ohatra ka zavatra efa tsy dia ao tsara ko. Humm. Ty armoire ty zao ohatry ny mety ty. Ie, ohatrinona izany ny andefasanao an'ity? Io lafolafo a! Ka ohatrinona aloha izany mitonona chiffre ramose a? Ka io le palissandre taloha be ireny de somary lafolafo kely. K'efa hoe mitonona chiffre. Ohatrinona re izany e? Madama koa moa tsy entiko. Io rangaha deux millions a! Aiza Efatra hetsy. koa fa tsy Efa zao ve efa tolotolo zao ko deux millions tsy lasa kosa e. Quatre millions cinq nividiananay an'io. Mora koa ary izany fa dia Mba hoe. farafaharatsiny zao mba amin'ny 500 mille any io. Inona? Ie. Or madame Felana. Ka ny andefasana an'io koa nge mbola tantara be ramose e. Tena tsy lasa a. Farafaharatsiny mba hoe million cinq. Humm Telo hetsy. kosa e. Lafo loatra izany ramose a. Boriborio madama ny vola dia manaiky aho. Tsy ahoana re izany? Roa hetsy. Aa ao a, aleo ary atao 800 izy dia tonga dia araiko e. Enina sy iray hetsy e. Aa. Tairo any rangahy fa manela fotoana koa izany a. Humm dia inona koa ilay zavatra manaraka amin'ireto? Ny bisikileta angambany, io bisikileta io. Vaky izy io aza ny elaela tsy nentiko fa mbola tsara a! Eh ary zany izy efa vaky pneu Vaky ve koa ve rangaha? madama 200 ny manampina azy dia olana? Ohatray! Nao zany koa Mbola dia miandry manakana. ela be zany ko! Ihi! Dia ohatr'inona no andefasanao an'io indray ary? Nefa izy io nge fanomezana e! Fanomezana tamin'i madama. Tsy tsy maninona rangaha fa voasolo foana io fa ohatr'inona asanao an'io e? Za zao manao hoe efatr'alina io. Inona? Efatr'alina wa? VTT nge io ramatoa ty e, gentil io e! Ka VTT efa niasa firy taona kosa ve de. Sa aza de mba managama ohatr'izany fa tsy. Aa tena, io nge raha lafonay io zara raha dimy alina fotsiny, aray alina ny alaiko amin'io zany. Lava be ny resakitsika fa ny tena hivarotako azy no teneniko raha etsy. Tsy lasa izany ramose, ataoko dimy alina ary izany de mba miezakezaka aho mamarotra azy e. Enina alina ary e. Tsy dimy izay moa rangahy dia mba. Dia mba asoriko ny porte bagage a. Aa Indraindray aiza mbola koa mamy fa tsy dia tsy apetrako. aa rehefa hoe io dia ambongadiny. Sady efa Eny manambatambatra e. ange ahy e. Vita iny fa ity indray ary ity fandriana ity ohatr'inona asanao an'io? Toa mena aho e. Ataovy sérieux ramose. Lasa mime koa aho amin'ilay ramatoa ity. Io koa a tsy io mihitsy ilay noteneniko teo ohatran'ny tsy izy a. Fa otrina sahanao an'io fa alefako any io e! Zavaka mifandrina afaka manao dabotany anay aloha mandrapahazo. Mba atao cadeau any rangahy io. Tsy haiko nisy cadeau an'izany. Tsy maninona izany fa aleo iray alina dia mitambatambatra eo daholo izy rehetra e. Eny e, eny ary e, tsy hiady varotra intsony amin'io. Fa eo aloha jereko aloha jerena sao dia misy banga koa ny rairainy fa tsy mahita azo anoloana an'izany intsony aho raha izao a. Io. Dry, fa inona koa re tony ety ambany kidoronareo tony e? Dossier an'le ramatoa iny, ato aby koa ve rangahy nasiana dossier aty ambany fandriana? Reo ny rairay an'ireo. Jereto izy efa banga be ry telo sisa ve rangahy? Ka zay no anaovana azy mora e. Hum, dia iray alina zay zany ny sahako amin'io e. Ie, tsy maninona. Andriamanitra ô! Toa nisy namaky tato ny trano! Loza! Andriamanitra ô! Fa inona ary ity? Andro atoandro be izao aho dia misy dahalo! Hay ve ianao efa ato e? Dry. Hay ve ianao ambadika ao ihany e? Ah, nanao laoka tao an-dakozia aho fa ianao elaela ko. Fa ahoana izao trano babangoana be izao? Fa nankaiza daholo ny entana? Sy calme aloha fa inona ary ity ry Anta? Izao ve dia ampy calme René a? Mipetraha ianao aloha. Hay, inona koa moa no ipetrahanao eo fa mitsangàna eo aloha. Fa ahoana? Humm, tsy afenina e! Fa tsika moa efa ho solointsika ireny e, zavatra tsisy dikany ireny, tsisy valeur an'ireny intsony, tsika ange efa hipoaka izao ny milliard e! Dia namidy, fa le projet an'ilay akoho manko tsy maintsy atao, hitanao ihany tsika tsy maintsy mba mitady kely aloha mandrapahatonga an'ilay vadiko tsika ve. René a! Olona misaina tsara ve no miresaka amiko io e? Sao dia efa lasa adala ianao? Fa ahoana? Namidy ahoana le entana? Ka hitanao fa pressé aho amle akoho tsy maintsy vidiana sao dia lasan'ny olona ao dia tsy maintsy nanao izay azoko atao aloha e. Dia tsy mba niera tamiko akory ve ianao na mba niandry anah aloha vao manapa-kevitra amin'izany? Izany ve dia mba hety? Ko za ange efa miteny aminao fa tsy maintsy ho voasolo ireo dia araraotina rehefa mba misy mitady fa lasa vary mora be ange ireo rehefa tonga le zavatra vao amidy e. Dia inona ny hatoriana izao? Inona ny hinanan-kanina? Tiana ny hipetrahana ary tsy misy ato an-trano. Any an-dakozia ange tsisy ny kasihana, ny fandriana koa afaka matory tsara ianao sady mba mitsotsotra ny hozatranao amin'io kidoro io e, matory ambany aloha. Tsisy saina mihitsy ianao. Maty amin'ity akoho ity foana. Izay anie no efa teneniko anao, mampikorontana ny tokantranontsika mihitsy io Eny e, resaka akoho anao io e. Reto ny vola aloha dia. Tsy mila an'ireny aho e. Sh! Amin'izay vola kely tsisy dikany fa namidinao ohatrinona izao ilay entana teo? Sh! Mba lafolafo kely kosa ihany moa raha mba ireny no lafo 300 e. 300 ny iray sa 300 ny firy? Izy rehetra teo ko. Izy rehetra? Eny oa! Le armoire iny fotsiny an ny 900. Ka ianao rehefa mivaro-javatra tsy ary mahalafo ny vidin'ny nividiananao azy izany intsony e! Dia na izany ary ve? Kay. Tena maty an ny armoire-ko. Mahazo tsara be noho iny rehefa tonga ny vola e! Dia ary le fandriana teo ohatrinona navarotana azy koa? Iny zany kaotin'ny gadoko iny iray alina no nangalany azy. Maninona? Fandriana efa mitsipezipezy iny koa ve ho Fa ty ve atoritsika zany intsony e? dondrona tsy mahay manao kaoty mihitsy e! Any amin'ny akoho hay daholo mikajy hatramin'ny 50 fa rehefa fananana ato an-trano tsy kaotiana mihitsy asiana vidiny mihitsy. Sangina ihany ny vavanao rehefa voasolo ireo fa androany ianao aloha mivazavaza. Ary aiza daholo ny dossier-ko rehetrarehetra tao ambany fandriana tao? Ao ihany ny anao ka! Fa mba nahamenatra kosa aloha ry se ireny fady korontana be dia be sy ny mombamomba ny rehetrarehetra ireny fa voasokafana ilay fandriana a! Niaraka teo daholo izy mianakavy. Dia hitan'ilay olona izany? Koa izy mihitsy no niteny hoe ingao aloha hijerevana ilay isan'ny rairaim-parafarako. Sh! Izaho ma tsy ampy saina anao. Koa izaho angaha nahita an'izany koa eo no asianao an'ireo e! Sh! Tena menatra aloha. Mandreraka. Allô? Allô? Ie, ahoana nenitoa? Zao ty le izy a! Ie. Nahita olona ako. Hay! Dia nanao ahoana? Dia 100 millions no atao iny anazy. Ohatrinona tsara nenitoa? 100 millions an! 100 millions francs ve sa 100 millions ariary e? 100 millions francs! Dia ahoana? Sh! Dia ahoana koa izany nenitoa toa midina midina tsisy farany izy izany a? Koa zay na fa ile olona azoko, nareo koa tsy azoko mihitsy, za rehefa mitotototo hatraiza hatraiza mitady olona. Sao dia mba tsy mety izany nenitoa, tena marina e, maty amin'izany tsika, na ny nendrasana. Ka nareo nareo fa iza ny hanome 100 millions anareo eo? Sh! Vola be nge zany ry kely. Dia fa nga le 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 600 millions nga tsy hitan'i nenitoa intsony? Ee, Le vazaha tamin'ny voalohany. Zay ndray zany tena olona coince be raha ohatra mety nareo. Zao nenitoa a, mba tedavo moa aloha le vazaha tamin'ny voalohany e, any a, dia contacteo, dia na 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 atao 500 ary tsy maninona ary e, ataovy 500 hoe. Fa maninona raha riketina ty vola ty anareo tsy azoko mihitsy. Hitady olona aiza ndray, olona tsy hita ve no tadiavina. Fa maninona raha tonga dia raiketiny io? Ah, zao ary e, aleo aloha hiresaka amin'i René any nenitoa dia antsoiko anao rahariva any a! Nareo koa mihanahana. Fa nga le olona zao ao amin'ny nenitoa ao mihitsy? Crédit-ako zao lany antsoina anareo fotsiny, nareo mivadibadika tsy hita hoe ahoana, vola be nge zany 100 millions zany. Fa le olona zao ay le manao an'izay 100 millions zay? Any izy any. Ha? Fa raha efa vonona vonona nareo dia tonga dia mihaona ampihaona any nareo. Alao antsoiko anao rahariva, zay mety nenitoa, antsoiko ianao rahariva fa mbola hifampiresaka amin'i René aho satria tsy fantatra koa ne zay fanapahan-kevitra ne. Dia teneno tsara izy ko. Eny e, sio. Tambatambazo izy. Ie. Ataovy ze ara tonga azo resy lahatra. Misaotra nenitoa niantso a. Tsa misy crédit fa mba bipeko ianao dia mba antsoinao aho rahariva a. Eny ary. Bipeko fotsiny. Zay Ie. aloha zany. Zay, misaotra betsaka. Ie. Eny ary. Ie. Ah! Odry! Fa inona koa ity manjoritso ny akoho vomibarika ity e? Sh! Inona hoa? Aza dia mamendrofendro René a! Mamendrofendro inona fa lazao fa nareo koa izany tsy azoko mihitsy. Loza ny mahazo antsika e! Loza inona e ambarao e! Tantarao. Niantso teo anie nenitoa e! Hum! Maniry midina ohatry ny rambon'omby ny vidin'ilay vato. Fa nahoana? 100 millions indray sisa. Inona? Izany ko. 100 millions? Ie. Izay hono sisa ny fara hery ny ala nenina. Nilaza mihitsy izy hoe tena tsy hitany intsony izay hevitra. Izy ary tena nampirisika be mihitsy hoe maninona hozy raha avela handeha amin'izay amin'izay. Lozinina koa ary ity, un milliard tamin'ny voalohany, mahery ary. Sao dia mba diso fiheno ianao? Naveriko nanontaniana indroa ilay izy fa ianao ve maninona e? 100 millions. Tena kivy a! Dia raha ny hevitrao ahoana? Tsy manan-kevitra intsony aho fa izay no iandrasako anao. Tsy nanapa-kevitra mihitsy aho fa hoy izay hoe aleo miandry an-dry Renier hariva dia antsointsika izy rehefa avy eo, miandry an'izay fanapahan-kevitra avy any aminao sisa fa za aloha dia tsy haiko intsony. Nandra nandra e. Iza no nandra? Ianao mihitsiny. Fa maninona indray? Tamin'ireny 600 millions mbola miady varotra tavy an'izao tavy an'izao ianao indray mamolaka an'ilay olona nefa ilay olona rehefa mitodika. Eo ianao dia manome tsiny ahy nefa hevitra nifanarahana anie ny antsika tamin'ireny e! Ka ianao no tompony ko. Tsisy tompony sy tsy tompony izany intsony moa izao fa ma aza manao an'io ianao fa mandreraka e! Ka ny hevitro ve zany no anontanianao e? Ie. Alefaso any. Dia antsoina izany nenitoa a! Antsoina zao dia zao ara dia tonga dia aleo raiketina ny sera fa mandreraka. Sady le akoho efa tokotany ao daholo, ny volan'ny olona zao mbola tsy ampy enina hetsy satria 201 tapitrisa no nividianako azy tany. Nanaiky ary izy hoe mba miandry ny ambim-bola amiko. Dia oviana ny handoavana an'izany? Ko miandry an'izay fahatongavan'ny volantsika fotsiny dia aloa ny azy e! Izay ve tsy ho tonga rahampitso ary? Aizz e! Ary raha maninona moa nenitoa raha hiakarana any mihitsiny e? Ohatran'ny Andehanana Antananarivo ve? Ie ka ohatran'ny tsy mety ity resaka telephone fotsiny ity ko tsy mampandry saina. Zay koa aloha e! Fa ny tsara a, aleo aloha miantso kely anazy any mampiomana anazy hoe Eny e! aleo tsika mihaona fa tsy mety. Eny e, zay tsy maintsy atao ka. Sady teneno izy hoe raiketina zany ilay 100 millions teo. Ohatran'ny naheno aho hoe ndeha hifindra monina hono nareo a! Inona? Hifindra any Tamatave hono. Iza niteny an'izany? Ka nisy olona maromaro mihitsy nilaza tamiko nahita anareo mibata entana. Izy tsisy an'izany e! Ka jereo zao tsisy ininona ato an-tranoko tsy ho marina ve izany? Zao dia mbola andaingana ihany? Hitsoaka anah? Ka ny valala misy moa mpilaza mahay ry mama. Fa inona mihitsy no tena hevitrareo ireto e? Ka ny eritreritra izay hoe amidy dia soloina vaovao fotsiny. Atao inona koa zavatra efa ntaolo be ireny? Tsory fotsiny René rehefa tsy te hamehy vola ahy nareo a! Aza ahodikodina mihitsy ny resaka. Le ramatoa ty koa otrany mila voatsiary. Manambola ve anie ramatoa ty de atory amin'ny kidoro midabotana ohatr'izao fa tsy efa vita foam no nigalabona anay mivady a! Araka izay tenin'ny olona izay hoe efa nanondra anareo amiko. Ka inona ny vola omena anao sa vao e? Efa nividy trano na tany any ananona any nareo. Sady ny anao koa tôle ve dia tsy voavidinay ho anao raha ohatra ka hoe misy ny vola. Tsisy dikany ange izany tôle izany e! Valeur-na trois millions izany raha be indrindra. Zao aho zao a, sady afa-baraka amin'ny fiarahamonina ny lany vola. Ny olona rehetra eran'ny tanàna miresaka daholo. Fa ahoana? Ko jerenao ko, nongotana dia avy eo dia naverina indray. Karama daholo anie izany e! Sady tsy vitan'izay fa vao miha lasa mitete be ilay trano ao. Tsy mimeloha za fa ny anao valala any an-danitra no asiana sira zany ko. Ka nareo ihany no efa nampanantenako mbola izaho indray no omenareo tsiny eo. Ka nareo koa tonga dia maikamaika manendaka ko hay ary. Nareo ihany no voa. Za nga niteny hoe ndao aloha. Fa ahoana ny fandeha le vatonareo e? Efa lafo sa ahoana? Zay anie no tiako ho fantatra e! Or mama, fa izahay ity ve anananao vola no dia pressenao mafy be ohatran'izany e? Tokony hipitrapitra mampalahelo ianao fa tsy hivandravandra ohatr'izany nefa ianao mangataka. Ka ny ahy hoa tsy tiako le mampanantena poakaty. Humm! Mbola tsy lafo le vato. Vao andeha hiakatra any mihitsy aho zao. Hiakatra aiza? Any Tana e! Haka an'le vidin'le vato fa cent millions nge sisa hono ny sahan'ny olona an'le izy e! Fa nenitoanareo ihany ve aloha no mivarotra azy sa efa olona hafa indray? Ka izy ihany no mivarotra azy ko iza? Ka antsoy ary aho rehefa tonga any ianao fa mampitaintaina fotsiny ity vatonareo. Ianao no atao laharam-pahamehana raha vao azo ny vola e! Ary midira haingana ianao fa sao dia misy bandy manaraka any e. Iza Dia koa no hidio io hanaraka trano eo? io. Ko tsisy nahita ve ny nangalanao an'ilay vola tany amin'ny nenitoa? Humm. Aiza ilay vola? Vola inona e? Inona ny vola omeko anao eo? Humm. Raha miditra any amin'ilay mpanao film ireny aloha ianao tena tonga dia lany mihitsy raha izao ny paozinao. Tsy mba hita taratra eny aminao mihitsy hoe misy cent millions any am-paosinao any. Tsisy an'izany vola izany eo. Tsisy vola. Tsy mba ataovy resaka matotra amin'izay moa fa aza mivazivazy intsony e. Humm. Ino ny cent millions nao? Inona ity e? Io jereo e! Io. Tch. Ianao ve mivazivazy e? Efa io ity ko. Tsy azoko ity vato kely nentinao ity. Inona ity? Naveriny ny vato fa tsy nisy saha hono. Tsisy Tsy saha. nisy saha ahoana ihany e? Ka tsy sahan'ny olona indray hoe efa niova Resaka hono. mazava be ange ny fampiresahana tamin'i Nenitoa e! Henoy aloha fa ianao ange tsisy iresahako mihitsiny e. Ie. Mipetraka ela hono le vato a, dia ny niova dia tsisy saha tsony. Aiza koa no misy an'izany? Tsy haiko. Vato ary mipetraka ela vao maika mihatsara. Fa tsy haiko fa ohatran'ny varahana angamba itony dia lasa mangery maitso rehefa elaela dia izany. Ka nahita tsaratsara hono le olona dia any indray no nandrianiny sainy dia najanony ny antsika e. Tsy mino an'izany aho. Za koa rangaha mino fa dia tsy hitako. Ka enao mihitsy no tsy inoako. An? Sao dia navadikanao akoho indray ny vola dia za mody ambakainao eo vato nitsondrohanao tery amoron-dalana tery ity. Fantako ny vatonao io jereo tsara e! Io izy io. Tsy izy ity René a! Za aza fitapitahana. Tena mianiana aminao anatrehan'i Tsitoha aho fa tsy tsy tsisy an'izany eritreritrao izany fa io ny vato Jereo nomeny ange ahy. le vato ohatran'ny maitso mavo mavo zany fa mangamanga be ange ny namentsika an'i nenitoa e! Ka izaho ange tsy mahafantatra izay paozin'ilay vato fa ianao no mahafantatra an'izany fa izaho tsy Ka mahalala io izay resaka jereo vato aloha e! jereo amin'ny hazavana, jereo hitanao inona ny lokony hitanao ao? Ka ianao izany tsy mahatoky ahy hoe heverinao hoe izaho izany nihinana ny volanao? Zay no izy. Zavatra tombotsoa iraisana ato ve Ka ry tsy se dia azoko atao mihitsy an'izany? hoe inona koa no nahamaimay anao handeha irery hiakatra Antananarivo any tsy niaraka tamiko. Orianta, toa za ndray nge no omenao tsiny e! Ka efa fantako ange ny ao anatin'ny lohanao fa io akohoakohanao io ihany e! Nanomezanao volan'olona tany dia tsy haiko ny ambiny nanaovanao inona na nifanao inona koa. Inona re no ataoko vao hino ahy le ramatoa ty e? Eto aty mihitsy aloha iny telephone iny iantsoako azy. Hum! Zay koa ianao angamba mino tsara rehefa miresaka aminy. Tsy mazava mihitsy ity resaka ity. Ny numéro nantsoinao dia ny Shh! Tena messagerie ity. Tsy mandeha ve? Ie. Avereno antsoina indray mandeha aloha ka, sao dia mba tsisy réseau dia ohatran'ny hoe maty. Soir. Ny numéro nantsoinao dia ny. Ee, tsy mandeha mihitsy e. Ahoana koa ary izany? Fa hono hoa René. Hum. Tena samy mianiana amiko ve ianao fa tsy mamitaka ahy? Maren'ny Tompo ivavahana, tena andohalika mihitsy aho dia atsangako ny tanako mba Aa he. mitsangàna ianao fa tsy Andriamanitra ny andolianao eo. Ka ianao tsy mahatoky ako. Ka ianao manko an, ny olana, be da be loatra ny zavatra afempeninao anahako. Ka tsy mitovy nge zany ry Anta e, ty resaka vola be no resahana fa reny nge zavatra volavola kely tsy de manahoana e. Tena tsy sahy hanao an'izany mihitsiny aho tena marina e. Dia ahoana izany ny atao? Inona moa izany no atao hoe fandao hitadiavana mpividy io? Tsika izany ny hivarotra azy e. Ka hiandry an'iza tsony moa fandao tonga dia hoentina e. Makeny amin'ny cercle tsika dia avy eo makeny amin'ny diamant. Rehefa tsy mividy ireo a, sûr fa eny Andraikiba io lafontsika. Ndao ary e. Tratrako ialahy le dokotera mpamitaka ity a! Fa ahoana? Hum? Inona ialahy no tatazo? Hum? Hum? Fantatr'ialahy sa tsy fantatr'ialahy ny dikan'iny? Fa misy inona e? Mbola misy an'ity koa ity a! Hum? Hum? Inona? Ay! Hum? Fa fa ahoana izao? Fa fa ahoana no famely ity Tsy adalana fantatr'ialahy ity? ve ny anton'izao e? An? Ka tsy fisy fa. Inona letsy e? Tsisy An? Ny fanazavana. akoho melako inona? Akoho gasy tsisy ilaivana azy daholo ireo. Ariary nga ny vidin'ireo? Fa maninona rangahy ty no tsy. Akoho gasy fataka tsisy ilavana azy letsy. Mbola asiako ao lah a! Hum? Tsisy Hum? fifanazavana fa tonga dia Hum? mifandaroka ety Fa adalana maninona ety fotsiny. mifampivaro kaosy ohatr'izany? Tsy rariny kosa izao ataonareo Tsy izao a! raharaha, mbola ampiako ao a! Fa maninona no famely fotsiny tsisy resaka tsisy ahoana ahoana Ka tonga dia maninona famely. ny akoho gasy tsisy ilaivana azy no namidin'lah tamiko nefa vola firy hetsy ny lasa Tsy lah, roa aiza hetsy ny iray alalako tapitrisa a! an'izany. A! Ahoana no mody tsy ho fantatr'elah zany? Hum? Zao ve dia mba ho rariny hiantsoako Tsy polisy nareo tsy manaiky raharahako fa an'izao mbola a! ampiako ary io! Vonjeo e! Hum? Vonjeo Hum? mpamono olona e! Elah mamy indray miantso Vonjeo e! polisy a! Vonjeo! Tsy mihetsika eo elah! Azo. Avelao rangaha vozona akanjo fa. Humm aiza elah hiantso vonjy ho Avelao. aiza an? Tsy rariny kosa zao ataonareo zao Izao a! potika daholo le ty ny programme-ko a! Humm Tsy tsy Nony amin'lah. tsy manaiky an'izao aho a! Tena tsy manaiky an'izao mihitsy aho! Marina mafy toriko ianao. Avereno ny volako raha tsy te hitangano amiko elah a! Aa tsy tsy Humm mahafantatra an'izany aho fa efa any aminao ny akoho Tsy anao. mahafantatra ahoana lah e! Tsy An? tsy fantatro izany. Any aminao ny akoho-anao dia zay ihany fantatro. Asiako ao lah fa dia miteny aho zay raha mbola tsy ampy le teo a! Asio fa dia Ny engaho. fantatro fotsiny avereno ny volako dia raiso ny akoho Nga fatakan'ny nga lah. eto tany tsy misy fanjakana ka ho asisina fahatany ty Anao olona ity. valolahy valo biraingana fotsiny aho zany Ka zany a! ny marina A! zany. Fa ahoana ny Dia fandehan'ireo zao akoho zao ireo ve ary? dia mba ho rariny zao fanala Ka baraka tsy ity andalana ity tsy zao? raharaha etsy e! Ahoana ireo akoho ireo raisin'ny lah sa tsy raisin'ny lah, averin'ny lah sa tsy averin'ny lah ny volako? Hum? Tony tena Dokotera sandoka fotsiny, tsy hita izay maha mpitsabo azy. Hum, mpamitaka ilay lehibe tsisy saina. Ho hitan'lah tsara izany fa tsy ataoko vita mora izao. Tsy raharahako le ty e! Ary kay ve tony akoho tony matsatso velona be ohatr'izany e? Matsatso ahoana e? Tsisy tsirony, tsy vitan'izay efa ratsy, ratsy ambanin'ny fiainany koa. Zavatra matsiro be izany rangaha fa inona ary ity? Mba ankafizo moa ilay fiainana e! Mandreraka mahatsiravina. Oviana koa ho lany ireo? Dia ahoana? Hohaninao ny vodiny sa aseko? Hohano izay azonao hohanina. Be dia be io. Misaotra ary. Jereo tony. Mangidy velona ery angamba misy aferina. Nga Aza menomenona hoa nga ianao fa varotaniny ankafizo. aferina e. Tsy nisy aferina izany eo fa efa nesoriko tsara. Ny rony amin'izany an, mangidy sira velona ohatran'ireny sira mpaninona ireny. Aza menomenona moa re nefa leo be aho mihaino anao a. Raha izany aby ny akoho aleo tsy mihinana, aleo mihinana anana ihany. Reraka fotsiny. Ody ô! Ody rankizy a! Inona e? Andry akaiky eo f'enao ve adala e? F'inona koa ary ity fanontanianareo? Ohatran'ny tsy mahalala olona Mama. mihinan-kanina. Andro lera zao no mitsotsotra tranon'olona aty. Shh! René a, inona koa ary ity ataonao? Mahatsiravina e! Leo aho. Hitaky vola indray zao nalehan'io aty. Shh! Reniko ange io e! Mandroso mama. Kay reto efa manao arrozazy ato. Dia za ihany no tsy antsoina an! Arrozazy no loha be. Ny olona zao mihinana tsy fihinany ato. Hum. Ahoana ny nanao zay? Fa mihinan tsy fihinana ahoana koa tianareo akoho no hohanina eo ko tsy fihinana. Mba fantatrao mantsy. Aza omena tsiny ry mama fa mirediredy amin'ny akoho io a. Anontanio izay atondiany e, na dia efa fantatro aza. Fa nga mahatao daholo indray ny akoho? Voafitaka hono izy e. Voafitaka ahoana? Nivadika akoho gasy aby ny pur sang rehetra rehetra. Mbola mandatsa ihany ny sasany. Eh, raharaha koa izany ko. Mandroso mama raha hihinana aloha sady mbola tsy nohaniko ny vodiny. Humm misy tongony io raha hihinana izy. Humm, za aloha tsy hihinana fa za efa voky ka. Dia ahoana fotsiny izany? Inona izany no tena ahatongavanao aty e? Aa, za tsy hihinana koa fa haka ny anjarako aho. Anjara. Haka ny anjara ratsinao ianao izany e? Fa inona mihitsy mahazo an'ity René ity e? Tonga zitizitana tsy hita hoe ahoana. Aza miresaka amin'io ianao ry mama fa tena ahiako ho lasa adala mihitsy io ny farany. Fa inona ny olana? Aiza Tsisy ve olana. ry mamako? Ny akoho ny ny akoho pur sang mivadika akoho gasy, ny vato safira mivadika vato karangana. Izay no mampitapitapy an'io ohatran'izao. Andriamanitra ô, nidiran'andro reto nareo. Le nenton le nenton-doza nareo iny ihany zao no tsy matahotra an'Andriamanitra nanao an'izao zavatra izao. Sh. Iny tokoa anie rankizy tsy tena hoe nentohanareo hoe vadin'i dadatoanareo akory fa mba olona hoe olona fantatra fotsiny eny e. Inona? Ahoana tsara ry mama? Vokatr'ilay fifandraisan'ny fiaraha-monina dia hoe nenitoa, nenitoa. Eny e, hatramin'izay ilay izy aloha niseho ohatran'ny hoe fianakaviana fa kay izany izy nivadika taminareo taty aoriana. Ko maninona mama tsy mba Izany. niresaka an'izany taminay hatramin'izay? Eny tokoa. Ka iza moa no nahalala hoe hivadika ohatr'izany hoa izy? Hum, vola tokoa no tsy mampihavana ko. Shh! Voa vao mila ny tiako inona tsony. Eh eh, maty aby izany ny programa rehetra rehetra ko. Dia tsy mahazo tafo aho izany? Shh! Nen'ilay ramatoa ity koa izany tafotafo izany foana. Ny olona ary ity efa jereo ny manjo ny olona. Tsy tsy amin'ny tain'omby daholo ny tafonao. Shh! Mba moramora moa fa inona ary ity e! Shh! Ny azy ihany no fantany ny problème fa tsy mametratra izay problème an'ny olona mihitsy nge ry Anty e! Hay tonga ianao, lafo ve? Io, io ny vidin'ny vatonao. 100 000 ve? 20 alina? Io e! Fa ahoana mihitsy e? Izay ny sahan'ny olona. Andre gaga ianao e. Kay ity vato ity a! Natakalon'ilay kiala nenitoa tsy matahotra an'Andriamanitra iny faikam-bato, le efa tsisy ilaivan'ny olona azy ireny intsony, le efa déchet efa ariana. Vato faran'izay ambany ange Efa izany tsy e. zavatra efa tsy miasa amin'ny olona intsony, zara ary nisy nanome 20 alina dia tonga dia nomeko mba tsy hivadika 5000 eo indray sisa ny vidiny. Dray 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 100 millions ko maty aho marina. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra René ity olombelona ity a! Hitanao ilay mpivarotra vato nandehanako kay tena mpinamana be aminy. Zany e? Dia mahafantatra an'ilay vatontsika. Nalaza be tao amin'ny fikambanan'ny mpanao vato hono aho fa mipoaka be ny aferan'i Charline. Iza ity Ra-Charline e? Ranenitoa e! Dia ilay vazaha ilay tamin'ny voalohany iny ihany hono no nividy an'ilay vato a, dia lafon'ny kala un milliard ilay izy. Izay ny tantara voahenoko androany, izay no nampangotsoka anah. Calme aloha, ok aloha, ok aloha, henoy aho. Savoritaka ny lohako, mila ho lasa Mangina aloha adala. dia henoinao. Aiza kala amin'izao fotoana izao? Aza tohizana intsony. Any Amerika. Lasa any andafy ny nenitoanareo. Izany no vaovao henoko androany izany. Nenitoanareo. Fa raha hitako iny mifanena amiko amin'izao, vitaiko ny tantarany. Aiza no ahitanao azy any Amerika e? Fa heverinao fa atsy tsena kely ve izany e? Fa ty hoa no tena nahagaga ahy. Asa raha tadidinao a. 20 nividanako an'iny vato iny, tamin'ny voalohany. Dia izao izy ity miverina 20 eto an-tanako. Izany tokoa moa? Ie. Mistery tokoa ny fiainana marina an! Tsy haiko mihitsy hoe fanandrifian-javatra ve izany sa izany no atao hoe ahoana fa tena Kanefa fanina. raha ny dépense lanintsika hatramin'izay a, eny fa tonga hatrany Antananarivo ary, tena faty antoka be iray lava e. Amina million no lanintsika sy ianao nikarakarana an'ity vady ity e! Dia henoy aho, ny entana ato an-trano efa tsisy intsony. Izany aza resahana intsony fa mankarary fo ka. Ny tena koa ity lasa mahita olana aman'olona, dia tsy fantatra fa milaza hitory koa ilay radokotera iny. Ka ianao kosa mikasikasi-tanan'olona koa aiza no tsy ho toriana. Mba ho eto amin'ny fahendrena ihany ho'a ilay izy fa aza entina amin'ny fo. Maty aho fiainako. Inona ary ity? Tena marina. Lehilahy anie ianao fa aza manao ohatr'izao e. Ratsy ry se ny olona. Fitenena amintsika malagasy ary manao hoe ny lehilahy tsy boky herintaona. 1 tapitrisa hay hay. Ok izay moa e! Izao ny ataontsika an! Manangana zavatra vaovao indray tsika manomboka eto, tena départ vaovao mihitsy indray izany. Malahelo aho e! Potika ny fiainako. Ok izay hoa fa sao dia ho lasa adala amin'io ianao. Eny e! Tsy potika izany tsika. Tsy maintsy tafarina ny fiainana, izay ataovy ao anatin'ny sainao izay. Fa mangataka zavatra anankiray aminao fotsiny aho. Aleo ilay 100 mille mba hividianana akoho, izay angamba sisa no hitako fa mety. Toa mena aho e! Sérieux ange za e! Eny e! Tsy maninona raha izay ny hampisava ny alahelonao. Fa zao an! Mianao ve i Anta? Aza matahotra ianao fa tsy akoho ampiadiana izany hovidiana izany an! Fa ireny akoho ampitomboana taranaka mba ho entina hanavotana ny fiainantsika. Hay ve e! Za manko mba gaga. Manakoako. Ireto avy no lalaon'ny tantara, Solofo, Hery, Simonety, Iaina, Ionja ary Sahondra.